Mikafany an-tranoindray teo plasy teo mpivavy no tsy dia nantokantranonao amin'izao alahady voalohan'ny volana septambra taona 2024 izao. Atolotra antsika ny arahaba ary asainam-panajantsika anaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany. Iresaka misimisy ny lalao afrikanina tsika amin'ity androany ity izay mbola any Maroka mo ny namana Zakindrora Kotomanana amin'izao fotoana izao. Fa mialohan'izay dia ny taranja baolina kitra no entintsika manokatra ny fotoana amin'ity hariva ity. Ny fifidianana izay folohan'ny Federasiona Malagasy ny taranja baolina kitra no resahantsika izao fanadihadiana voalohany izao. Taorian'ny fifidianana izay totosa tany Toliara ny faran'ny herinandro teo dia voafidy ho filohan'ny Federasiona Malagasy ny taranja baolina kitra nahazo vato 540 Andriamatoa Arzaka Rabekoto Raoul. Izy no niantefan'ny safidin'ireo filohana ligiparitra. Arak'izany dia ny tafafoy tao amin'ny mpanao gazety izy taoriany izay fifidianana izay ary naneo avy hatrany ny fiarah-miasa ny hoan'ny rehetra satria tsy vitany samirery ny fampandrosoana ny baolina kitra eto Madagasikara. Andeha aloha rahantsika izay fanazavan'ny Andriamatoa Arzaka Rabekoto Raoul izay. Voalohany teny dia misaotra an'Andriamanitra lehibe satria dia ela tokoa izay ny fanomanana sy ny miainana azy. Zava-dehibe tokoa ny zavatra mitranga dia misaotra an'Andriamanitra isika, misaotra an'ireo izay mifidy ihany koa na ny fitokisana ho an'ny tena koa dia misaotra anareo rehetrarehetra ianareo mpikirakira ny vaovao satria dia inoko fa misy fitraikany amin'ny fijery mifidy ny serasera izay nataontsika sy ny fanampinareo dia manomboka ny asa izay angambany dia hiaraka daholo sika hanao an'izany asa ho an'ny football malagasy izany. Napetraka ny atao hoe vision de Madagascar un grand pays du football. Izany tsy ho vita, tsy ho zah mihitsy no handaka ny baolina fa mizara ny andraikitra. Misy ny mpitantana, misy ny mpandraharaha, misy ny teknisianina, misy ihany koa ianareo izay teknisianina ihany koa kirakira ny vaovao amin'ny fitaizana ny fomba fijerin'ny olona rehetra dia manentana antsika rehetra hiara-iasa isika mba hampandroso, tena hampandroso an'izany football malagasy. Laharam-pahamehana dia maro dia maro tokoa. Voalohany dia ny fametrahana ny fitantanana manara-penitra eo anivon'ny Federasiona Malagasy ny football. Ary misy ny ihany koa ireo ataoko hoe inona moa zany fifanaraha-piarah-miasa izay natao niaraka tamin'ny FIFA, ny CAF, ONU, AFD, Union Africaine, UNESCO, marobe tokoa dia tsy maintsy atomboka daholo izany rehetra izany nefa mialohan'izany metraka mpiara-miasa afaka miraisaina sy afaka hiaraka ny tanteraka amin'izany ataontsika hoe défi lehibe ho an'ny firenena izany. Ahoana ny mety ho fiara-miasa anao amin'ireo mpifanina efatra amin'ny rahalahy? Football manko hafa kely. Football tsy mitovy amin'ny ataoko hoe ny fiampiasana hafa. Za mino fa dia tsy andao ahy izy ireo satria tao daholo ihany ange izay rehetra ireo fa dia za moa no nantefan'ny safidin'ny ligy androany dia za no mitantana fa ireo kosa dia hiaraka amiko anaty amin'ny tolosaina ihany ary. Fiara-miasanao amin'ny fitondram-panjakana? Fitondram-panjakana dia za moa dia olona fantatrao fa mpiasa-panjakana. Fitondram-panjakana ny tena tokony fampandrosoana. Ny rehetra dia mpandray anjara sy ataoko hoe mpanatanteraka. Ny fiara-miasa amin'ny fanjakana dia tsy hisy ny olana ary ankehitriny dia manao antsoavo ho an'ny rehetra anatin'ny fitondram-panjakana mba hiara-isalahy satria tsy vitantsika raha tsy fiara-miasa mantanterahana an'ireo défi marobe izay petraka ho an'ny football malagasy.